ty divan zany a tena hoe mpandihy ho an'ny olona, ho an'ny zara-babibahoaka mihitsy, ma ho an'ny mponina rehetra eto Madagasikara, ho an'ny malagasy rehetra, ho an'ny olona rehetra, ho an'ny olona lehibe, ho an'ny ankizy, ho an'ny tanora. Dia izay zavatra zay no entinay zany miseho an-tsehatra androany, satria hoe mety hoe misy klip anay ohatra hoe nahitan'olo anay tamin'ny tele, dia tsy mbola nahitanay hoe miseho sehatra zay a ta amin'ireny zavatra tamin'ny tele ireny. Donc fa saingy tsy niseho tele zay zavatra zay, dia samy manana tandrifiny azy, mino fa samy mahazo ny tandrifiny avy a sy olona zaitra ho avy.